Matthieu toko fahafolo. Matthieu toko fahafolo. Ny andiny fa valo amby roapolo. Matthieu folo valo amby roapolo. Dia iraha antsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy andriavana. Ary aza matahotra izay mamono teny, nefa tsy mahay mamono ny fanahy. Fa aleo matahotra izay mahay mahavery ny fanahy sy ny tena ao amin'ny elo. Indray mandeha indray andriavana hoe: ary aza matahotra izay mamono ny teny, nefa tsy mahay mamono ny fanahy. Fa aleo matahotra izay mahay mahavery ny fanahy sy ny tena ao amin'ny elo. Amen. Misaotra ny Tompo ry havana ny amin'ny fitiavany antsika, satria amin'izao alahady voalohany amin'ny taona zao dia sarihan'ny saintsika ny amin'ny zavatra sarobidy indrindra eo imasony, dia ny fanahintsika. Resaka fanahy, resaka fanahy, izay no votoatin'izao hafatra izao. Resaka fanahy, resaka fanahinao e, izany fanahiko, fanahinao. Ny fahamarinana voalohany dia hita ao amin'ny tapany voalohany amin'izany andiny fahavalo amby roapolo izany hoe: ary aza matahotra izay mamono ny teny, nefa tsy mahay mamono ny fanahy. Io izany ilay resaka fanahy. Fa ndeha aloha imasontsika ilay tapany voalohany hoe: ary aza matahotra izay mamono ny teny. Ary aza matahotra izay mamono ny teny. Fatenenao zany le voazainao inge, ary aza matahotra hoe izay mamono ny teny. Zay le toroteny androany, aza matahotra izay mamono ny teny, aza matahotra izay mamono ny teny. Mafy izany ry havana, tsy ho anatin'ny lozika antsika na ny fahendrentsika izany hoe aza matahotra izay mamono ny tena. Mazava zany, fahafatesan'ny tena zany resany zany. Aza matahotra izay mamono ny tena. Ao amin'ny andavanandrom-piainantsika dia misy zavatra mampatahotra, mampihororo, mampatahotra sy mampihororo a, satria mety hiteraka fahafatesan'ny tena. Eto moa ny fanenjehan'ny mpitondra fivavahana Jiosy manenjika an'ireto mpianatra reto, dia izay no itenenan'i Jesosy: na ho finoan'ireo ho faty aza ianao, aza matahotra izay mamono a raha mandinika ny fiainantsika ry havana, dia mbola marina amintsika ny zavatra mitranga tamin'ny andron' Jesosy. Io izay hoe mpitondra fivavahana te hanenjika anao, tena misy zany. Eo koa izay hoe mpitondra politika te hanenjika anao. Eo koa izay amin'ny andavanandrom-piainanao izay hoe mpamakitrano sy dahalo mpanakany eny an-dalambe. Dia ozy izy ny Tompo hoe, ozy izy ny Tompo hoe: aza matahotra sy mamono ny teny. Aza matahotra. Inona ny anton'izany ry havana? Azavain'i Jesosy io rehefa voalaza teo na tamin'ny diminitra na tamin'ny louange zavatra rehetra nge eo ampelatanan'Andriamanitra, zavatra rehetra eo ampelatanan'Andriamanitra.
io cinzin, se resanti, so io, io cinzin a io, furna tsmis valore, ne fanno io pena tana nandrimanti. Samusi fa marina zava, usi sleptorteni ana creve. Andre mantra manatika ny fandevenany tsitsina rehetra ety ambony tany mba sary an'izany lazaina teo momba ny volondoha antsika ry havana dia mikaharika eo moa dia hoe zany lazainy sasany hoe aux alentourny 144,000 ny isan'ny volondoha amin'ny olombelona anankiray 144,000 à peu près zany a zay le za fanany ranomasonao io ary avany eo ampelatanan'andriamanitra jerentsika angi ny salamo enao ao anaty ranomaso sy fahoriana eno ny teny fampahirezana meny tompo anao ao amin'ny salamo fa 5:50 55 mora tadidy zay hoe 55 zay 56 fa matsay 56 fa 55 56 andiny fa valo manisany firenireneko ianao a ataovy ao atavoanginao a ny ranomaso io ranomaso ny koriana amin'ny tarenao io ninninona anton'le tomany ry havana tsy verivery fotsiny io fangonin'andriamanitra anaty tavoangy dia eo imaso io ranomasonao io zany natao ifinao azonao atao miteny foany loha rano io ranomasona io fa rehefa tonga aloha le ranomaso dia hoe angoninao anaty tavoanginao io ranomaso io aza matahotra zay mambonin'ny fana le evangelista malaza be zay efa rentsika anarana ihany hoe John Wesley dia nijoro vavolombelona izy hoe zaho ozy izy tsy mbola natsiary hoe ny ororo na nangovotra na natahotra mihoatra ny 5:50 minitra tao amin'ny fiainako ary eo anatrehan'ny tompo a no mitantara an'izany dia aona fitohin'le fijoroana vavolombelona isaky ny tonga manafika le fanahina zay tena hoe zanatsipika lefa ny devoly tonga le fanahina tonga le tahotra tsy haitohaina inona ny zavatra ataoko matsiaro n'le seza fiandrianana ao an-danitra ao apokalipsy 4 zay fantatsika isotro fitiavana tsara matsiaro an'io aho ozy izy ary matsiaro hoe mandrakandroany dia mbola misy olona mipetraka eo fa tsy hoe élection zao dia tsisy olona mipetraka eo fa misy mipetraka eo ary io mpanjaka mipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianana araka ny apokalipsy 4 io rehavany io a no miazona zavatra rehetra eo ampelatana ary dia rehefa tonga ozy izy le tahotra rehefa tonga le fanahina ozy izy ny zavatra ataoko dia akipoko ny masoko dia mivavaka tsy de tena misy tonombavaka manokana ozy izy fa akipoko ny masoko dia misaina ny seza fiandrianana io a dia misinda ny fanahina ozy izy ny tompo aminao hoe aza matahotra zay mamono io tsy resaka psikôlôjia tsy resaka développement personnel sy ny karazany zao fatina fampianarana rehetra zao tenin'andriamanitra iriavana fa hoan'ny olona manana zany finoana velona zany ho an'ny olona manana zany finoana iainana zany ny fahafatesana riavana fahafatesana dia famindrananao any amin'izay azahoanao tompony famindrananao any amin'ny tsara lavitra
Sokavatsika ny baibolitsika amin'ny Filipianina voalohany. Filipianina toko voalohany. Andiny fa raika amby roapolo ka hatramin'ny telo amby roapolo. Faketsika amin'ny anaran'i Jesosy ary avatra. Fa Kristy no antony avelomako ary ny fahafatesana no azoako tombony. Kanefa raha ny velona amin'ny nofo no avokaran'ny asako dia tsy hitako izay fidiako. Fa sanganehany eo anelanelan'izy voaloha maniry ala aka ho amin'i Kristy satria tsara lahy. Izany ve ny finoanao? Enao izay tenenana hoe aza matahotra izay mamono ny teny. Satria raha maty io tenanao io dia lasa ny Kristina. Mino izany ve ianao riavana? Mino izany ve ianao e? Ary satria ianao raha maty araka ny tenin'i Jesosy dia lasa ny Kristy, lasa ny tsara lahy aza matahotra izay mamono ny teny. Zay zany ny fahamarinana voalohany hoe nininona mitrango amin'ny fiainanao, nininona fampahoriana, dia fanandalo to amin'ny seza fiandrianana any an-danitra zany. Tsy misy ny kisendrasendra, tsy misy ny chance, tsy misy ny malchance, tsy misy ny destin aveugle. Misy ny mpanjaka ny mpanjaka mipetraka eo ambony seza fiandrianana. Mino zany vahainao. Fenao amin'ny Matio sika riavana. Matio folo. Le tapany faharoa amin'ilay andiny soratra masina. Tapany faharoa andiny amin'ny andiny fahavalo amby roapolo. Faleo matahotra izay mahay mahavery ny fanahy sy ny tena ao amin'ny hery. Faleo matahotra izay mahavery ny tena sy ny fanahy any amin'ny ho amin'ny hery. Zay le fahamarinana faharo amin'ity resaka fanaty. Aleo matahotra izay mahavery ny fanahy sy ny tena ao amin'ny hery. Mba tsy isiny ny fisalasalana riavana, dia hitanareo ato amin'ity baiboly protestanty ve, aleo matahotra izay a i majuscule. Izy zany i majuscule zany Andriamanitra. Izy no mahavery. Ie, izy ny mahavery ny fanahy sy ny tena any amin'ny hery. Ahoana ara no azoko mandiny tena? Afantarako hoe tsy mba zaza no verezina any amin'ny hery zany. Ary ny fiainako a dia tena hoe fatahorana anio Andriamanitra io. Io riavana fahamarinana tsy latsak'le fahamarinana voalohany. Sarotra ny hoe alo alo aza matahotra izay amono ny tena, fa faharoa aloha matahotra an'Andriamanitra. Sarotra riava. Ary raha zany secte rehefa mijerentsika, tsy miteny hoe fiangonana tsy manana fanahy reo, fa plutôt tsika fiangonana tsy matahotra an'Andriamanitra. Fa izy koa rehefa dinina tsy matahotra an'Andriamanitra, ndao hitombo e amin'ny fatahorana an'Andriamanitra riava. Tao hitombo amin'ny fatahorana an'Andriamanitra. Eksôdosy roapolo. Ary ny fiainan'ny zanak'Israely ato amin'ny Eksôdosy ao amin'ny baiboly dia fiainako, fiainanao, fiainan'ny fiangonana riavana. Inona ny zavatra nitranga ka tena hoe nampitahotra ny fiangonana zay teo riavana? Andiny fahavalo ambin'ny folo. E raha antsika mamaka, ary ny olona rehetra nandreny kotrokorana sy ny feon'ny anjomara, ary nahita ny selatra sy ny tendrombohitra ny voatsetroka. Ary no nahita izany ny olona dia torakofitra izy a ka nijanona teny alavitra eny. Dia andiny fahasivy ambin'ny folo. Dia hoy izy tamin'i Mosesy, aoka ihany ianao hiteny aminay? Dia ihaino izahay, fa aza Andriamanitra no miteny aminay? Fa andrao maty izay roapolo. Dia ho Mosesy tamin'ny olona, aza matahotra fa tonga Andriamanitra mba hizato hetra anareo ary mba eo anatrehan'ny tavanareo ny fahatahorana azy mba tsy hanontanareo. Raha mijery an'io Eksôdosy roapolo io ianareo,
de hoe hitanareo fa voavy nanome ny didy folo Andriamanitra. Ary maninona izy nanome ny didy folo io? Mariky le finiavany anao fanekena amintsika. Jereo kely ko amin'ny eksôdosy sivy ambin'ny folo, eksôdosy sivy ambin'ny folo ny andininy fahadimy. Dia raha antsika mamaky ry havana, koa ankehitriny raha iain'ny feoko tokoa ianareo a ka hitandrina ny fanekeko dia ho rakitra soa mihoatra noho ny firenena rehetra ianareo. Fa ay mitany rehetra, Andriamanitra dia Andriamanitra ny fanekena. Tsy manao fanekena izy, maka inisiativa ny fanekena izy. Ary rehefa manao fanekena izy tsy hoe anery, fa manao fanekena izy a amiko sy aminao mba ho rakitra soa pour être un trésor précieux à mes yeux. Zany io Andriamanitra io ako tianao fanekena izy mba ho rakitra soa, ho rakitra zany ny tanjony aminao, ho sarobidy eo masiny, ho be voninahitra eo masiny, ho karakaraina, ho kolokolo. Zany ke le contrat tiany atao aminao e. De io mariky le contrat mamey le didy folo izy eo amin'ny eksôdosy roapolo. Ary satria tsy miteny amintsika, tsy miteny tamin'ny zanak'Israely zany, tsy miteny amintsika koa zany ankehitriny rehavanao. De io ary ny andiny valo ambin'ny folo hoe ny olona rehetra nandeha kotrokorana feonanjomara helatra tendrombohitra voatsetra, torakovitra ny olona, natahotra ny olona. Ozy izy Mosesy, mozy izy Mosesy, hitanareo ny anton'io tselatra sy kotrokorana sy tendrombohitra voatsetrika io sy feonanjomara? Fantatrao ny anton' zany, mba hatahoranao, mba hatahoranao an'Andriamanitra, mba ho andraisanao an'Andriamanitra sérieux. Ary tena hoe zava-dehibe zany fanekena izany, fa tsy teniteny vakena fotsiny. Ary tsy hoe zavatra akipaka, satria hoe manepotra tsisy ainana ary maneritery. Zany io antony hoe nanehoan'Andriamanitra ny tena eny amin'ny fomba matahotra io, tena matahotra le peur io. De io moa teny tamin'ny Mosesy izy, azony ihany le zavatra, azony vahoaka ihany, azony fiangonana ihany le zavatra. Ka aloha tsy Andriamanitra ntsony no miteny aminay vatana fa tsy zakanay, matahotra zay, tsy zakanay ny fahamasina. Fa alo ihany ianao no miteny, alo ihany ianao no manalalana anay amin'Andriamanitra. De io tokoa moa zany fa de narahan'ny Mosesy za, inona ny zavatra nitranga ry havana, inona ny zavatra nitranga? Jereo kely ny baibolinareo amin'ny eksôdosy roa amby telopolo. Zay rehefa tsy eo le tahotra an'Andriamanitra, nalefy le tahotra an'Andriamanitra, nanomboka nanao ombolakely izy, volamena, sampy volamena. De andinin'ny fahadimy, de raha antsika andinin'ny fahadimy sy fahaenina, ary raha hitany Arony zany a dia nanao altara teo anoloana izy, ary dia niantso Arona ka nanao hoe andro firavoravona ho an'i Jehovah rahampitso. Dia ny fomaraina koa ny olona ka nanatitra fanatitra dorana sy nitondra fanatim-pihavanana ary nipetraka hihinana sy hisotro ny olona, dia nitsangana ilalao. Il se levèrent pour se divertir. Sady manao sampy volamena izy, ombolakely volamena, manao divertissement, satria tsy hotsony le tahotr'Andriamanitra. Fa inona mamatimaty ny finoantsika? Inona matandrametaka ny fanompontsika? Tsotra ny anton ndiavana, tsotra ny anton, ti lalao kontsika, ti diversité, ti divertissement kontsika, tsika fiangonana riavana. De melefy melefy zany tahotr'Andriamanitra zany, melefy melefy zany tahotr'Andriamanitra zany. Ary le divertissement io de divertissement mitondra any kilalao maloto a isan-karazany. Fa rehefa jerena ry havana ao amin'ny baiboly eo, de meko anareo fotsiny le référence ny tantaran'ny Petera ao Marka toko fahefatra ambin'ny folo 66 ka hatramin'ny 72. Apôstôly roa ambin'ny folo, mpianatra roa ambin'ny folo nandà an'i Jesosy. Ary inona ny anton'le fandavan'i Jesosy, fandavan'i Petera an'i Jesosy ry havana? Sokafo le hoe aleo sokafo anay le Marka 14:37.
marca 14:37. Marka 14:37. Dia raha antsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy zany. Ary avy Jesosy ka nahita azy ireo matory dia hoy izy tamin'i Petera: ry Simona, matory va ianao? Tsy nahazaka ny aritory na dia ora iray ihany aza va ianao? Zay ravaka. Io ny fototry ilay fandavana an'i Jesosy nahazo amin'i Petera. Satria Petera tsy ampy vavaka. Petera tsy ampy vavaka riavanao. Izy tsy mba bela loatra antsika fa tsy ampy vavaka izy. Dia rehefa anitranao jereo Marka 14:66-72 io, tsy ampy vavaka izy dia hita hoe nanomboka nanda, tsy ampy vavaka izy dia nanohy nanda, tsy ampy vavaka izy dia nanda tanteraka, ary tsy ampy vavaka izy a dia tsy afa nanda intsony. Zany mazava-dehibe ny vavaka io ravana. Ary efa mijery ny fiainantsika zany, tsy eo le tahotra an'Andriamanitra be lalao tsy ampy vavaka. Normal raha ohatra n'izao fiainan'ny fiangonana. Normal, normal be ravana. Fa tiantsika ny tompony, tiantsika ny tompo, dia manome antsika zany hoe zany lohateny, lohahevitra volamena zany ndray hoe matahora an'Andriamanitra, mahatahotra izy, mahatahotra izy ka matahora azy, matahotra izy ka matahora azy. Faranana zao teny zao rehefa raha mandinika ny fiainantsika izao isika dia azo antoka fa hoe tao anatin'ilay firarintsoa ny fanaovana, tao anatin'ilay firarintso ny fanaovana dia hoe samy hotratry ny ho avy indray. Tsy maninona zany fa tsy sura hoe ara-tsoratra masiny zany. Ary raha faniriny zany a, ny tompo no mahafantatra izy anao ahatratra zany 1er janvier 2020 zany. Fa le fanontaniana riavanao, le firariana sy le antim-bavaka ho antsika, tonga averina vakiny Eksôdosy 20 hoe Eksôdosy 20:20. Ny anaran'i Jesosy: hoy Mosesy tamin'ny olona, aza matahotra fa tonga Andriamanitra mba hizahatoetra anareo ary mba eo anatrehan'ny tavanareo ny fatahorana azy a mba tsy anontanareo. Famarinana fahatelo eto mpamaranana dia hoe ataovy anatin'ny taona manontolo manomboka an'io 6 janvier rapi 7 janvier, ataovy eo anatrehanao fatahorana an'Andriamanitra, ataovy eo anatrehanao ny fatahorana an'Andriamanitra, ataovy eo anatrehanao fatahorana an'Andriamanitra. Lazao an'izany ndray voazahainao. Ataovy eo anatrehanao fatahoran'Andriamanitra. Dia raha mbola misy bonane taraiky any a, satria bonane bonane dia api hoe ataovy eo anatrehanao fatahorana an'Andriamanitra. Inona ny dikan'izany riavana? Inona ny dikan'izany? Mitombo amin'ny fatahorana an'Andriamanitra, mitombo amin'ny fatahorana an'Andriamanitra. Bien sûr tombo amin'ny fankatoavana ny teniny, tombo amin'ny fiainam-bavaka. Mazava be zany, mazava be zany. Fa manompo izao ao anatin'ny zavatra mampiororo anao dia tsarovy izy, tsarovy izy ary mivava, mivava. Raha sendra hoe tafahody alina ianao no ny antony arakasa any am-pianarana avy namonjy fivoriana tate am-piangonana dia hoe ah zaone rouge ity, rehefa zaone rouge avana dia tsy mandeha. Fa raha zaone rouge ka tratra alina ianao noho ny asan'Andriamanitra dia tenena izy hoe zaone rouge ity Jesosy fa taraiky alina be ah satria noho ny aminao sy ny asanao
fa fantatra fa ny anjelinao de maninona mitoby mandidina zay matahotra anao ary matahotra anao iova ny finoanao iova ny fatahoranao an'andriamanitra raha ao anatin'ny 365 jours ianao isaky misy zavatra mampatahotra dia mahatsiaro an'andriamanitra hoe soa fa eo ny anjelinao mitoby mandidina zany ve ny finoanao ry havana ary ho antsika ty amin'ny pays tropikala tia soran'andriamanitra isaky mare le kotrokorana zao soran'andriamanitra toroteny velona rehefa mahita reny hoe selatra na tselatra reny ianao manompoko zao hoay aza miteny tsony hoay zany orana afobe zany orana alohaloha tsahatra ny orana vao mivoaka tsarovy andriamanitra ary mitombo amin'ny fatahorana an'andriamanitra ry havana mitombo amin'ny fatahorana an'andriamanitra tsarovy ny anjeliny a tsarovy ny kotrokorana de zao e de zao e ty efa reflexion nataotsika taona vitsivitsy lasay aoka ny fitafinytsika ho fitafin'ny olona matahotra an'andriamanitra aoka ny fitafinytsika fitafin'ny olona matahotra an'andriamanitra tsy de manana anareo tanora akory fa akoatra n'zay efa lazay za milaza aminareo milaza aminareo oka izay ty hoe makatiatranon'andriamanitra ity ka manontony izy sorta basket sy avy manana sport toy a raha avy manao sport ianao any ampianarana oke miova akanjo e zany mariky ny fatahorana an'andriamanitra za tsy milava za tsy miverina am'izay alavira akanjo fa misy tenu ravana tsy idirana ty am-piangonana raha mbola hoe olona matahotra an'andriamanitra ary tsy resaka moraly zany tsy resaka lamoty zany tsy resaka goa zany fa hoe fitafinao rehefa mandika ny ovavadin'ny fiangonana io ianao fitafin'olona matahotra an'andriamanitra ve fitafinao omaly zay ryhavana nandeha namangy manjo olona malitorakano raha matoa dimy amin'ny fitopolo taona ny maty raha matoa finoan'olona ary finoana tamin'ny fomba feno abibiana alevina ratoandro izy ary alohan'ny tena nataperany ainy a naolany zay mpamakitrany tao maty tamin'ny lakamisy izy a alevinany dia eo arytsika zany ahoana moa zany toroteny zany pastera ahoana moa zany toy zany teny amintsika ny tompo aza matahotra zay mamony teny zay le izy sa tsy zay zay le izy fa matahora zay mahaveriny fanahy sy ny tena aiza any amin'tsy elo zavatra roa ry havana momba an'izay eto amin'izao tontolo tsisy maniry antsika ho faty amin'izany fomba fenao abibiana zany fa io zay no anjarany ary nandalo teo am'le seza fiandrianana tany an-danitra ange zany ry havanao nandalo teo amin'ny seza fiandrianana tany an-danitra zany mihinao n'izany ve anao sa tsy mila n'izany andriamanitra zany ianao misy mpanompon'andriamanitra zay ny teny hoe rehefa tena feno tahotra an'andriamanitra ianao de tsy matahotra na inona na inona intsony ary zay ny tenenantsika ry havanao anio sisy raha pitso set raha afaka pitso huit tombo tombo e tombo amin'ny fatahorana amin'ny fatahorana an'andriamanitra ataovy exercisy io manazara tena manazara fanahy amin'izany arak'le ny tenenina teo fa eton'izao tontolo zao no ahitana fahoriny ary ny androntsika rehetra dia voasoratra ny andro voatendry ho aso anao samy voasoratra amin'ny bokin'andriamanitra fony mbola tsy nisy akory ary izy ireo ry havana na ny anankiray tamin'ireo efa voasoratra avokoa momba aso momba anao fa zao zavatra iomanana dia fitomboana amin'ny fatahorana an'andriamanitra ary engane ry havana ka rehefa hototso an'izany hoe fahafatesana zany tsika ninina endriky ny fahafatesana dia efa tena hoe vonina efa tena hoe vonina
ny famondrampon'ny tompo a amin'ny teniny a tahaka izao. Ary faharoriavana, tompo dia milaza hoe matahora, aleo matahotra zay mahavery ny fanahy sy ny tena any amin'ny hely famarinana hoe fanahy ianao io tsy mety maty io e, tsy mety maty ny fanahy riavanao, tsy mety maty ny fanahy. Fa am'le fotoana tongava le fahafatesana iny, na izy mankany an-danitra any paradisa any misy an' Jesosa, na izy mankany amin'ny hely any fahaverezana, tsy hoe maty izy any, tsy hoe levona izy any, fa lasa ny fijaliana tsy manapa-taperany. Zay no afatra ho antsika riavana, zay ny afatra ho antsika. Ozy izy ny tompo amintsika hoe fataro fa sarobidy loatra amiko, ary tokony ho sarobidy loatra aminao ny fanahinao io. Ary dia zao aoka izany no baiky ny fiainanao hoe aza matahotra zay mamonoy tena, fa leo matahotra zay mahavery ny fanahy sy ny tena any amin'ny hely.